Niditra kely niaraka tamin'ny andian-jatovo sy mpitandro filaminana tsy nahazo ny fahazoan-dalana anatanteraka fidinana ifotiny ilay olona mitonona fa mpanolotsaina manokany Prime Ministra teo aloha sy izay ambara fa mpisandoka ilay anarany fikambanana ny silamo malagasy. Nanakorotana ireo mpampianatra manomana ny fidiran'ny mpianatra nanimba varavarana ary sy nanaisitra ny takelaka misy ny anarany Sekoly jeritetsy amin'ny 7 tara ireto ofarany Maria naraky nambarany filohan'ny fikambanan'ny silamo malagasy FSM andriamatoa Absoar Said Arsen fa efa nesorin'ny fitsarana tena pelatanany ny fampiasana ilay anarana FSM kanefa ity farany dia mbola tsy mitsahatra manao asa fanakorontanana. Noho izany dia tsy akeny ireo ray aman-dreny mpianatra eo anivony ity Sekoly jery ity ny fanakorontanana izay atao ary indrindra indrindra ny fotoana izay fa manakaiky amin'izao girany mpianatra izao. Manao antso amin'ny Prime Ministra lehiben'ny gouvernement ary ny filohan'ny Rajoelina noho izany ny ray aman-dreny mpianatra eo anivon'ny Sekoly jery eo anivony izany Sekoly izany ary ny filohan'ny FSM mba handray andraikitra faran'izay aingana momba ity tranga ity satria dia isy mpianatra hiatina fanadirana sepe eo anivon'izany Sekoly izany. Nanamafy moa ny filohan'ny fikambanan'ny silamo malagasy ankehitriny andriamatoa Absoar Said Arsen fa efa nesorina teo amin'ny ti farany ny fahafahany mitondra ny anarana FSM ary efa navoaka ny Cour Supreme ny didy mikasika izany. Mila fitoniana ny mpianatra hiatrika taom-pianarana 4/25/2020 mila fitoniana ihany koa ireo ankizy hianatra satria ankizy maro avy amin'ny boriboritany voaloha eny hatrany taosy no mandrato fahalalana amin'ity Sekoly jery ity kanefa dia izao isy no fanakorontanana matetika ataony ity ambara fa ompisandoka andraikitra ity. Manazava mikasika izany na ireo ray aman-dreny mpianatra na ireo mpanabe ary mamintina ihany koa ny filohan'ny fikambanana ny silamo malagasy matoa Absoar Said Arsen. Ny zavatra isandroany a dia tonga indray ireo andian'olona izay mpanakorontana foana eto amin'ny Sekoly izay miteny hoe fa hoe izy no manana didy a no manana mahalala fanjakana ary izy no mpanolotsaina ny ministern'ny interieur zany a tsisy zavatra tsy teneny. De ny tsovoka teo reo a de ny tabatabainy a de tena ray aman-dreny a efa anatiny mamilatra no inscription de tonga ny azareo ary ny mpampianatra ny korotaniny zao daholy a ny zavatra rehetrarehetra a efa nalamy mpampianatra teo. Raha makasika an'ity a reo miteny fa manana didy tsy manana zany a satria ty didy a mazavabe a avy amin'ny Cour Supreme a izay manambara fa hoe foana ny a taratasy rehetrarehetra izay a any amizareo a dia mampilamina zay ato amin'ny ty toerina ty ka misandoka ny olonareo izay miteny fa hoe izy manana ny taratasy. Ny polisy a tsy fantako hoe ahoana marina moa zany ny prefet de polisy a hoe manome taratasy a ahoana marina ny tribunaly a tsy misisy autorisation avy amin'ny procureur generaly a ny polisy a tsy manana ordre de mission a tonga fotsiny a miditra amizao a de nykapoka ny gardien teo a de tsy fantako mihitsy ny ahoana zany atsika eto ka ny teniko a miangavanao madame le ministre satria zao fa fijerena nia ny avoaka madinika fidinina mpotony a jereo a itya olana ty fa efa nanomboka tamin'ny 2018 a zao foana no iainanay tabatabalava foana ny ankizy tsy milamy mangataka koa zay amin'ny chef sisco mba ijery ty raharaha ty a anao a premier ministre mba ijerany ty fa leo a zay a amin'ny zavatra ataon'olonareo a mitady fitoniana zay amin'ny fampianarana ny ankizy a fanabiazana ny ankizy a no atao a sy ny fitaizana ka mbola miantso anareo tombona andraikitra rehetrarehetra mba ijery zao zavatra zao fa tsy fanakorontana lava zao a atsika mitady fitoniana atsika mitady fandrosoana ary amizao ankatoky ny fifidianana zao ndray a mbola tonga ndray a fanakorontana ohatra n'izao a mba tsy rariny kose izay solotena ny ray aman-dreny a eto amin'ity Sekoly ity dia manao izao filazana izao izahay tsy ekenay ny anakorontanana mpianatra amin'izao fidiran'ny mpianatra izao tsy ekenay ny tabatabanan'ireo mpianatra ireo rehefa hiditra hianatra ifa avy alao izy a mbo hianatra tsara ny zavatra tokony ataony
ary zay dia manoana foana zay fantatra eto amin'ny tisakolity zany mpitantana ny tisakolity a dia apisoary sahido izay mitantana anty hatramin'izay ka mandrakandroany ary zay dia anoana anazy hatramin'ny farany a fa izy foana no tena hitantana anty n'iza n'iza hiteny eto hoe izahay no mitantana anazy ataka ny président Andry Rajoelina zany izay a hijery izao zava-misy eto amin'ity sekolina ity satria na izahay ray aman-dreny a mitepitepy izay amin'ny fianarany zanakay hikorotana eto foana izany apetraka eo ampelantananao izany président tena tsy ekena mihitsy tompoko ary tsy ekena ay satria ny ankizy ahoana mila fitoniana amin'izao ary izy ny ray aman-dreny tena mpiany eto tena tsy ekenay mihitsy satria izao ao anatin'ny fitoniana ny fidiram-pianatra ny zavatra efa vita préparation daholo tsy ekenay ny fanakorotanany eto ary tsy ekenay mihitsy porofon'izany reo vahoaka reo solotenany ray aman-dreny a solotenany mpampianatra koa mijoro eto atsahan'ny farany tsy anaiky satria io ray aman-dreny mpiany eto makasitraka tsy ekena y tompoko lay zavatra misyaekenay apetraka eto mazava ao andamosina tsanfarany zay fa io ray aman-dreninay a porofon'izany ndre olo reo reo solotena amin'ny mpampianatra miezaka manao zay ary mifampiana